vaovao maraina eto amin'ny radio antsiva isaka ny fidora soefany ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Besoin d'infos, un CIV radio. Ny fitona ny fampalalamba vovoloana eto amin'ny radio antsiva no arosana tompoko lasy tompoko vavy homenanao vetrany ireo alohateny. Hiateratany Sri Lanka iray 50 taona no natratrarana afatsy mesa enina izay nafenina tao amin'ny fitombenany teny amin'ny seraperamanidina Ivato ny alarbiteo. Ny katona nanomboka malokosa ny Jomakamba sy ny Orita Ratoka ny sokatra omaly ny fitopanjonoana drakaka eto Madagasikara. Nazoana Madagasikara isa tsara teo nivin'ny Millennium Challenge Corporation na ny MCC ny sehitry ny fanjakana tsara tantana. Ny diskusio ny fionana manokana teo amin'ny filoham-pirenena Andrajoela sy ny filoham-pirenena Jobedena omaly atao amin'ny Maison Blanche hitondra fitoniana eto amin'ny eny anivon'ny Université manerana ny nosy kosa ny fanlaniany lalàna momba ny fizakatena ny Université mpanjakana ho nisy lombam-bahoaka rasozananera Mari Monika. Zoma fenina ambin'ny folo ny volana desambra taona 2020 sy 2020 manatitra ny arahaba tomboko lasy tomboko vavy ary manasantsika ampanajana hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny namana Kenenany no mikirikira ny lafiny teknika Jatina Randrimasaina no anolotra ny fampalalam-baovao. Ateratany Sri Lanka manodidina ny 50 taona no natratrarana vatosoa teny amin'ny serana piaramanidina Ivato ny alarobi teo. Nampiaiaha tamin'ny fomba fomendra ny tilelaitika natonga ny polisy misana sistany teny Ivato ny savazy. Rehefa nisoavaina moa ny entana izay noentiny dia tsy nahitana zavatra tsy ara-dalàna. Rehefa nirosota tamin'ny fisavana vatany kosa no nahitana ireo vatosoa misa enina izay nofinosina ary natsofoka tao amin'ny fitombenany. Nosamborina vetrany ity teratany Sri Lanka ity ary tsy afaka niondrana nakany Maorisy izay tany tokony nandehanany. Niroso tamin'ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity vetrany moa ny teo anivon'ny polisy misana ny arena Kibontany. Fa olona maromaro kosa no voasambotra tamin'ny fivarotana decodeur sy abonnement osoka maromaro teto Antananarivo raha ny tatitra nataony teo anivon'ny beampena ny brigady amin'ity piratage izay sehatra eo ambany fehiny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina. Efa vita famotorana ary natolotra ny fampanaovana izy ireo ka nahiditramponja vonja maika mandra-piandra ny fitsarana azy ireo mahazovana amin'izao fotoana. Ny fanjifana ity abonnement osoka ity indrindra fanandritra izao fiadina ny amboara eratany amin'ny taranja baolina kitra izay tanterana ny katara izao marina hatrany fa tsy ara-dalàna izany ka voarara sy voahenjika ny lalàna malagasy satria fanitsakitsana ny fananan-tsaina na ny violation de la propriété intellectuelle. Manotoana ny fandriam-pahalemana satria afaka mandefa fampielezan-kevitra na propagande miafatra asa fampiroroana na terorista izany. Manohy toena kolotsaina satria afaka mandefa filma mamofady amin'ny ora tsy voafetra ihany koa. Manimba ny toekarena satria mampirisika ny fifaninanana tsy ara-drariny na ny concurrence déloyal amin'ireo mpandraharaha ny fahitalavitra mpanara-dalàna sy mpandozo izany. Ireo décodeur sy abonnement voalaza ireo moa dia izaran'ireo mpanao piratage ireo fandarana vokarin'ny mpamokatra sy mpandraharaha ao anatin'ny sehatry ny fahita lavitra nefa tsy nazahoana lalana avy tamin'izy ireo. Mariana fa ny teknolojia avy any ivelany tafiditra teto Madagasikara taona maro vitsy izay ary tena manintona mpanjifa ity tolotra tsy manara-dalàna sy ny mifono alatra ity ka anairany eo anivon'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina ary ny BAP na ny brigady onty piratazy ireo olona rehetra sendra ireo mpanao izany.
Fa ny farana ho malikosa ny diny filoham-pirenenan'i Rajoelina sy Ramatovadiny Mialy Rajoelina ary delegasiona miaraka aminy atao Washington DC ny fanatrehana ny fionana tampony teo amin'ireo mpitondra aux États-Unis sy ireo firenena afrikana na ny US Africa Leaders Summit no votoatin'izay dia izay. Ankoatra ny session des chefs d'état dia nanamarika ny andro farany tamin'izay diny filoham-pirenena tany États-Unis izay ihany koa ny fionana arakasa tamin'ny ramatoa Lisi Peterson Albred flou talie general ny chef exécutif ny OC amin'ny Millennium Challenge Corporation na ny MCC tamin'ny Walter Convention Center Washington DC. Ny MCC moa dia rafitra natsangany Congress Amerikana tamin'ny taona 2020 izy io no mitantana ny vola entana manampy ireo firenena hafa. Voarakitra tao anatin'izay Millennium Challenge account na ny MCA entana miady amin'ny fahantrana sy mizotra makany amin'ny fampandrosoana maharitra. Ny MCC ihany koa no manao ny tombana amin'ireo firenena izay afaka misitraka izay fanampiana izay. Ny fitondrana tsara tantana ny fafahan'ny mpandraharaha sy ny fitsonjovana ny maha-olona no anisan'ny fipetra takiana sy tsirihan'ny MCC amin'ny firenena sy ny amin'ireo firenena maniry hisitraka ny famatsiam-bola avy amin'ny governementa amerikana ny metoky na izany ny teo anivon'ny governementa amerikana izay nanome ny fankasitrahana ny fitondrana malagasy nandritra ny fionana tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Raha antsika takizao ny fanazavan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina makasika izay. Fay zany ahafahan'ny governementa amerikana manoana sy manampy anreo firenena izay ampin'ny governementa amerikana zany. Ny zavatra tsara fantatsika zany dia mifélicité atsika manokana ny présidente ny MCC teo. Ny antony a dia satria misy notation maromaro zany zay atao mba ahafahana mandray a sy misitraka an'izay fanampian'ny governementa amerikana zay. Raha nandritra ny fotoana maro tsika zany a no tao anatin'ny rouge ny notation tsika zany de hoe tao anatin'ny mena satria ao anatin'izany notation BDB ny resaka bonne gouvernance, ny resaka lutte contre ny corruption na ny ady amin'ny kolikoly, ny fahaiza mitantana, ny resaka demokrasia, ny resaka fiahina, ny ara-tsosialy, ny resaka momba ny droit de l'homme dia ankehitriny zany de vaovao tsara fa no ny ezaka nataotsika dia mipase ouvert zany hoe éligible amin'ny MCC indray zany Madagasikara ka afaka hisitraka indray a raha ohatra ka voatany ao anatin'ny heritaona dia afaka hisitraka indray zany a any fanampiana izay omeny MCC. Zava-dehibe mihitsy zany ary vaovao tsara satria no miezaka nataotsika miezaka nakiroboavana moa zany dia eo no voalohany a dia ny hoe fametrahana ny bonne gouvernance. Fametrahana ny bonne gouvernance izay nazahoantsika noty tsara dia ny nametrahantsika zany ny hoe open data. Ny open data io a dia ny fahafahan'ny olona rehetra société civile ny ireo ONG maro na ireo mpiara-monimbonatoka miditra sy mijery ny fitantanam-bola ny fanjakana malagasy. Zany hoe ankehitriny zany ny fitantanam-bola antsika dia afaka miditra ao anatin'ny data anankiray eo anivon'ny ministeran'ny finance ny olonrehetra rehetra hoe inona ny nampiasaina ny volam-panjakana. Anisan'ny firenena aty amin'ny kontinanta afrikana ntsika zany a nametraka ny open data io. Arak'izany dia isan'ny nazahoana izay isa tsara eo an'ny Madagasikara izay nisehatra ny fanjakana tsara tantana ny liberté d'expression mahavelombolo ny fiverenan'ny Madagasikara isitraka indray izay fanampiana eo anivon'ny MCC izay. Araka ny resaka ny fanaovan'ny rotota nefa mila mitana ireo noty tsara ireo Madagasikara sy mijanona ao anatin'ny zone verte hatramin'ny volana desambra taona 2023 raha teo tafavenona tanteraka eo anivon'ny fahazoana izay fanampiana izay. Na izany aza nefa nanamarika ny ezaka nataon'ny fitondrana malagasy amin'ny fanatsarana ny fitantanana ny firenena sy ny ady amin'ny kolokolo ary ny ihany koa ny fafahana amin'ny teny sy maneho hevitra na ilay antsoina hoe liberté d'expression. Mahatratratrany amin'ny 500 $ ny famatsiam-bola na ny
subvention izay ho azo amin'izany mariana fa tsy trosakory izany. Rafezina dia niova ny fijerin'ny MCC ny tompony direkta amerikanina amin'ny fitantanana andraharam-pirenena eto Madagasikara, satria raha toa tao anatiny zone rouge isika nandritra ny taona maro dia tafiditra ao anatin'ny zone verte amin'izao fotoana, ka ho afaka hisitraka izay fanampiana avy amin'ny MCC izay. Manamarika ihany koa ny adika soratra mahakasika izany ity tombontsoa azo ity ho atrany ny filoham-pirenena Andrajoelina rantsika toy izao. Zay ny voalohany. Fa ny faharoa dia eo ihany koa ndrany ny fametrahana an'ilay lalàna anankiray amin'le hoe recouvrement des avoirs illicites izay nandalo tao amin'ny parlement izy io tany ariana bay, fa tsy nylaniny ny parlemente, fa no niezaka nataotsika hoe mila fametrahana ny fitantanana madio sy mangarary tsika, dia tamin'ny fanomboana ny mandako dia nametraka sika tamin'ny naka ny pepetra tamin'ny par voie d'ordonnance ny fandaniana ny volavolan-dalàna io. Ary tsy vitan'izay fa amin'izao tsika amin'teny izao zany dia efa mipetraka ny bureau an'le hoe aray na ny agence de mikasika ny recouvrement any avoir illicite. Zany ezaka rehetrarehetra nataotsika izany zany a dia nafahany amerikanina ny teny fa mandroso ny fitantanana madio a any Madagasikara, ary izay ny antsony a nafahantsika zany a hoe kibo indray a ao anatin'izany a hoe MCC zany. Zany zavatra ezaka rehetrarehetra zany zany a no napetrantsika ary nazahoantsika noty ambony a indrindraindrindra amin'ny fitantanana madio. Fa indrindraindrindra ny resaka liberté d'expression tsara ho fantatra, ary anisan'ny félicité ry zareo atsika satria mandrikitra an'izao fitantanantsika izao dia tsy nisy hainao manjery na kato tao Madagasikara fa vao mainka ary ny tombo ny hainao manjery na ny gazety na ny ireo afahalalahana izay maneho hevitra ao amintsika. Misy moa ny olona izay niezaka ny andoto sy ny anaratsy atsika, fa ny ezaka izay natao a ny asa izay natao a dia voamarika ary tsapany ireo atia Amerika izany. Ka izay zany vaovao lehibe sy goavana dia ny ampahany Madagasikara indray a miditra ao anatin'ny hoe éligibilité na hoe vera zany zao a ny notin'ny Madagasikara mba hahafahana amin'izay hoe éligible au niveau ny MCC zay. Fa nisy moa ny fionana manokana teo amin'ny filoham-pirenena Andrajoelina sy ny filoamerikana Joe Biden tao amin'ny Maison Blanche Washington omaly ihany. Fionana manokana mialohan'ny fivoriana tatapatra boribory niarana tamin'ireo filo afrikana misa efatra izay karakara fifidianana amin'ny taona ho avy. Marina moa fa tsy nisy fionana manokana niaraka tamin'ny filo afrikana afa tao anatin'izay fandaharam-potoana ny filo Joe Biden izay nomena tombon-damo manokana noho izany ny filoham-pirenena Andrajoelina satria dia afaka anyona sy ny fampiresaka manokana isy ny filo amerikana Joe Biden tao amin'ny bureau ovale izay bureau fiasan'ny filo amerikana Joe Biden, ary ihany koa anisan'ireo toerana fandraisana ireo vahiny manakaja no nisiny ity fionana ity hiarany tatitra hatrany. Fa mikatona nanomboka malokosa ny fitopanjonoana makamba sy ny orita haratoka misokatra ny jono adrakaka na ny akrabi eto Madagasikara. Manentana ny rehetra mba anaja ireo fepetra napetraka ny ministeran'ny jono sy ny toekarena manga monita le jeneraly mba hahafahana mampitombo ireny vokatra andranomasina ireny. Hatramin'ny faran'ny volana febroary moa no ikatona izay jono makamba na ny krevety izay ratoka. Hatramin'ny volana faran'ny volana janoary kosa no ikatona ny jono orita. Manazava momba izay Andry Matoa be manaja tena talia jeneraly ministeran'ny jono sy ny toekarena manga. Ministeran'ny jono sy ny toekarena manga dia mampafantatra antsika rehetrarehetra eto Madagasikara indrindra antsika izay misehatra amin'ny resaka jono a fa androany 15 Desambra dia misokatra ny kampagna vaovao an'ny fananganao ambokatra na ny fanavaozana ireny permis de collecte eto Madagasikara. Ny faharoa dia misokatra manomboka andrany koa ny jono crab na ny drakaka eto Madagasikara. Ny tsara mpafantatra manaraka dia mikatona manomboka androany a ny jono makamba eto Madagasikara hatrany amin'ny faran'ny volana febroary, dia manomboka ny volana mars indray no misokatra, ary ny teboka farany dia mikatona ihany koa ny jono orita
vanerina ny faritany Madagasikara manomboka androany ka hatramin'ny faraika amin'ny 30 ny volana janoary. Ka eto izay dia manentana antsika rehetrarehetra izay mpisehatra mba hanaja ny fotoana fikatonana jona ireny fa zava-dehibe ho any ho aviny ireo harena an-dranomasina izay tantanintsika sy iveromantsika eto Madagasikara ireo. Ka iangaviana sika hiaraiasa ministera mba hiara-hanaja ny fotoana fikatonany jono mandritra an'izay fotoana voafihetra izay. Manentana ireo mpandraharaha ireo so amin'ny fiompiana ny dingadingana na ny concombre de mer kosa ny eo anivin'ny ministeran'ny jono satria hita fa mihamianatra ny ity vokatra ity eto Madagasikara. Tsy misy afa-tsy 58 ka hatramin'ny 700 taona isan-taona sisa izany amin'izao fotoana. Ahiana olany tamihana tanteraka izany ity vokatra ity ka nanentanana ireo mpandraharaha ireo so amin'ny fiompiana satria azo atao tsara ny miompy izay dingadingana na ny concombre de mer izay eto Madagasikara. Raha tsika takizao ny afana fampirisina andretrareta mba hisety amin'ny resaka fiompiana satria anisan'ny tombony ho an'i Madagasikara dia efa voafehintsika ireo fitsika fiompiana misy espèce zany anankiray tena efa voafehintsika tanteraka ny resaka fiompiana anio dingadingana io. Donc zany fampirisina ireo opérateur mba hisoriente mankany amin'ny fiompiana. Misy ny quota zany misy tesy ho an'i Madagasikara zay tsy maintsy hoajaina ho an'ny espèce anankiroa zay voasorita ao anatin'izay stèse zay dia anisan'ny dingana lehibe misy a Madagasikara dia fametrana an'izay a karazana fiarovana nasolany tamingana io espèce zay voasorita ao anatin'ny stèse zay ka oasaina androany zay zavatra zay. Ny zavatra loza ho an'ity a filiera concombre de mer ty zany a ho an'ny mpitrandraka dia ny fampiasana ny resaka bouteille de plongée. Ny antony a dia ny concombre de mer noho nany olo ty dia espèce sédentaire zany hoe zany mandeha moramora ao anaty rano ary tsy agressif tsy masika. Donc zany rehefa hitanao izy de azonao raisina amin'izao a de rehefa amin'ny bouteille zany a satria reo le géniteira de tena hoe le réservoir antsika zany a partir any 20 metres 25 metres midina de reny zany raha tsy amin'ny bouteille de sarotsarotra azo. Any zao sisany manana antsika stock amin'izao dia manana tentative reo zany mampiasa bouteille de plongée anisany tena loza ho an'ity filiera ty satria mora lany tamingana ty izy satria lavabe ny cycle de vie an'ity concombre de mer ty ray taona vao miodina le cycle. Fa nankatoaviny teo anivony anteny mirandolonao maly niaraka tamin'ireo fanitsihana izay noentin'ireo solombahoaka nandretry ny fivoriana azon'ny besombarina otrehana kosa ny tolo-dalàna momba ny fizakantena ny oniversité na ny autonomie des universités d'établissement public d'enseignement supérieur et de recherche scientifique. Mbola maro ny teboka mitarika korontana sy mifamofoa eny anivon'ny oniversité amin'ny fitantanam-bola kantony nanoloran'izy ireo ity tolo-dalàna ity sy manazava makasika izay ny solombahoaka nambositra Ramatora Sozananera Marie Monika izay nanolotra ihany izay atolo-dalàna izay arahantsika takizao fandraisam-peony faly ajaniana. Hita fa maro ihany ny zavatra mifamafa ao eny amin'ny oniversité eo. Eny zany a na amin'ny fitantanana administrativa izany na amin'ny fitantanana ara-bola ary matetika aza dia mahatonga ny aia sy ny isan-karazany zany ary indrindraindrindra mahatonga fikorotarana ihany ko ka mba hilaminana eny amin'ny oniversité eny a mba hahafahana tena hoe oniversité sy toeram-pampianarana ambony sy toeram-pikaroana zany a milamina sy miasa ankahalalana izay ny nanaovanay a an'izy io ankahalalana kanefa tsy hoe autonomi goragora fa tsy maintsy asiana zany a an'izay a lalàna mifehy izay na de o aza ny fahalalana ka izay nanolorana io mpa tsy hoe ny oniversité na nytoerana fampianarana ambony eto amin'ny firenentsika Madagasikara de ho latsa-danja noho ny any amin'ny firenena rehetra satria misy maro a ny principe universel izay hitambarany izay efa hita amin'ny oniversité rehetra zay misy eto amintsika kanefa sahala amin'ny hoe mila zany a zay lalàna zay zany a mba hampiarana azy a ihany ko ka dia izay zany no nentina teto indray ary isaorana ny tany amin'ny anteny meram-pirenena tato amin'ny anteny merandolona fa rehefa avy ny fampidinika atao amin'ny travaux de commission sy amin'ny séance plénaire moa nandinika isan'andininy a amin'ireo ary andininy vitsivitsy zay a nitondrana fanatsarana ataoko hoe fanatsarana zany a hifanaraka amin'ny lalàm-panorenana hifanaraka amin'ny zavatra tadiaviny tao amin'ny ACC dia samy ny aiky zany a
fa dia ilaina io a ary mety a mbola misy moa ireo teboka nitondrana fanazavana sy fanavoazana tamin'ity tolodalana ity toy ny fanenjehana ireo mpampianatra eo ihany koa ny momba ny faritry ny oniversite miresaka momba ny fahafahany ny mpampianatra zany a ary le hoe tsy azo enjehana ny mpampianatra ka io ny tena nitondrana fanazavana satria noraisin'olona salamihoe tsy azo enjehana zay minote ny fandraisan'olona azy kanefa de nazavana fa tsy azo enjehana ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra amin'ny asa mpikaroana samin'ny asa mpampianarana zay ataony zay ny tsy azo ny enjehana azy na ny fanapartahana zany any amin'ny media any zay a asa mpikaroana sy asa mpampianarana fa akoatr'izay kosa de soumis au droit commun ny mpampianatra raha sanativa hoe misy manao zavatra hafa any dia enjehana salan'olona rehetra ihany ny mpampianatra manaraka izany dia le hoe franchise universitaire zany sy le hoe fahefany ny filohan'ny université ny filohan'ny zany a de tompona ndraikitra tanteraka amin'ny filaminana eo amin'ny ao anatin'ny université ao anatin'ireo toera toeram-pampianarana ambonindreo ao anatin'ireo toera pikaroana ivitoeram-pikaroanareo ao zany izy a dia izy mitompona ndraikitra amin'ny filaminana ao fa raha ohatra kosa ka misy zavatra tena hoe mihao papana zany a dia izay vao hoe zay no atao hoe leverna esorina zay francis zay a anisan'ny teboka iray lehibe nasiana fanavaozana ihany koa moa ny momba ny fitantanam-bola eny anivon'ny oniversité hoetrany fanampanazavana manaraka izany de teo koa somary nampiahiary efa miteny hoe autonomie moa zany hoe fizakantena dia indrindra fa miresaka vola de eo ny tena somary mampiahiahiary mampisy adihevitra fefa nazavana tao fa misy zany a ny fidiram-bola voasamihafa ao amin'ny université zay a subvention étatique zay avy aty amin'ny fanjakana zany a mandeha any amin'ny université misy koa nefa ireo a recette propre misy a zay a avy any amin'ny fanjakana zay dia ny agent comptable no mitantana azy le recette propre kosa ahafahany université miaina tsara zany hoe misy mba tsy hitarazoka ny asa amin'ny université na ny fampianarana zany a na ny fikaroana indraindraiky koa manko ny université na ny fitoeram-pikaroana de manana any manana partenaira zany de mahazo fanampiana famatsiana avy any amin'ny partenaira any kanefa dia tsy afaka hoe hanaraka an'ilay le procédure lavabe fa de hoe zay zany a no anomezana hoe mba tantaniny filohan'ny université zany sy ny zay mpitantanao io recette propre io kanefa tsy hoe tantaniny goragora satria reo a de tsy maintsy manaraka ihany tona izany aza fa any misy a contrôle zao satriatsika misy contrôle financier ao aminatin'ny université koa aza moa de efa misy contrôle fa nivelany koa de misy an'le contrôle financier misy ny cour de compte sy ny sisa sy ny sisa zay anaraka any fitantanana ireo recette propre ireo fahalanitsy nasipanitsiana teny anivin'ny anteny merandolona omaly nandritra ny fivoriana azon'ny besombanina treny ihany koa rehefa nyadikevitra nandritra ny ora maromaro moa ny tolodalàna manova sy mameno ireo andininy sasanysasany amin'ny lalàna mifehny fehezan-dalàna momba ny fahasalamana izay natolotra ny solombamboaka voafidy tao mora fenibe andriamatozo izana voninahitsy anisan'ny antony nalorina ity tolodalàna ity ny fahatsapana ny fahasairanany olona misehitra amin'ny tobim-panafody na ny depôt de médicament raha ny zava-misy hoany solombamboaka satria raha misy toeram-panafody eo amin'ny toerana iray dia tsy maintsy mikasika eny amin'ny folo kilometatra miala amin'ireo toeram-pivarotana ilay toera tobi mpanafody izay efa nisy taloha sy mamonjy ny mpiarabelana taloha nisy n'ilay toeram-panafody asa fivelomany depositaire de médicament io ary amin'ny distrika sy commune no misy azy ireo raha to akany amin'ny renivohipartansy distrika ihany koa no ahitana ny pharmacie
Fa nahitana fidinina indray nisan'ireo voan'ny COVID-19 raha ny antotanisan'ny voaka ny faran'ny herinandro teo. Telo amin'ny 30% ny tranga vaovao nandritra ny herinandro lasa raha toka efa nihoatra ny 800 izany teo aloha. Na izany aza dia tokony ombalin'ny rehetra anao ny aro vavahorina hatrany indrindra amin'ny toerana be olona ho ny italehan'ny fampiroboroboana ny fahasalamana. Io ny ivin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ireo marary ny tena tokony tsy hiala aro vavahorina mihitsy mba tsy hanaparitaka ny aretina. Hitrao anatin'ny fety isika izao ka tokony hitandrina avokoa ny rehetra ho ny dokoteramanitra rakotarovony talen'ny fampiroboroboana ny fahasalamana. Io ny ivin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka arantsika toy izao. Azadino, mbola tsy fongotra tanteraka ilay coronavirus. Na izany na tsy izany, efa midina ny atotanisa. Izany hoe mbola misy olona marary ihany aloha amin'izao fotoana izao. Ny tena tanjontsika amin'ilay fanaovana aro vavahorina, io izany tokony tsy hiala any amintsika mihitsy. Tokony misy aro vavahorina mipetraka any anaty paosy. Ny antony dia tsotra ihany, amin'ny ilantsika azy dia lay olona marary sy misy fisehoana aretina mihitsy no mila manao an'ilay aro vavahorina ara-dalàna mba tsy hanaparitahana ny aretina any amin'ny hafa. Izay izany ny tanjona. Hatramin'izay tsika raha niresaka hoe aro vavahorina dia hoe anao aro vavahorina mba hiarovako ny tenako. Fa amin'izao fotoana izao ny tanjona dia hoe ireo olona misy fisehoana aretina no tokony anao aro vavahorina mba tsy hamindra amin'ny namany. Izay ny tanjona. Raha vitantsika izany dia milamintsika manao fety ara-dalàna. Zava-dehibe moa ny fanajana ireo fihetsika araka amin'ny 20% ny aretina ho iny avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana mifantoka amin'ny fampiasana rano madio ady amin'ny tazomoka ady amin'ny toka sy ny sikara. Fanatsarana ny tontolo ny ireny sy ny zaza izany. Misy moa ny hetsika karakarain'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka miaraka amin'ny besoin maro etsy amin'ny garasorano anaovana fanentanana amin'ny fanajana ireo fihetsika isoroana ny aretina hananomboka ho maly. Ary mbola itoy amin'ny ity androany ity ny profesora Rindriatsara Farafidinena Amamy tale jeneral misana ny fisoroana ny aretina eo nivin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka no miresaka momba izay. Ny fihetsika amin'ny raiky amin'ny 20 angamba tsy tasantsika hoe inavy ny raiky amin'ny 20 fa mifantoka amin'ny resaka fampiasana rano madio, fidiovana fanadiovana ady amin'ny tazomoka, ny resaka fandindrana fianam-pianakaviana, ny resaka ady amin'ny toka sy ny sigara, ny resaka vaksiny, ny resaka fanatsarana ny tontolon'ny reny sy ny zaza eo amin'ny fiterahana, ny fanjarin-tsakafo. Izay amin'ny ankapobeny ny zavatra tena resahana. Misy koa ny resaka fampiasana fanafody satria fantatsika fa ny fanafody dia anasitrana olona, anasitrana aretina ka anoron'ny olona hoe rehefa mampiasa fanafody dia ny toerana izay tokony anasitrana an'izany dia manao an'izay fanentana an'izay foana. Ary ny eto ministeran'ny fahasalamam-bahoaka isam-bolana dia misy fanentanana miova isam-bolana eny anivon'ny tompom-pahasalamana. Misy tema anankiray izay resahana dia resahana hiparitaka manerana ny Madagasikara mba hisitrahan'ny olona ny fahalalana ary koa anovany ireo mety fitondrantena izay tsy mifanaraka amin'ny fahasalamana. Famitaky ny ametrana ny rafitra maleo tena tsy miankina amin'ny atsina ny aroa ny fimanany hetsika iombonana ho an'ny fanarenana sy ny fanorenana fitonian'ny Madagasikara. Ataorin'ny fikionandoa izay nataon'izy ireo nandritry ny 2 andro tetsy amin'ny tetsy andrefanam-bojanahary. Tokony hisy olotenany antoko politika sy fikambanana izany. Tokony hitovan'ny fanatanterahana ny lisim-pifidianana manerana ny faritra. Mbola mampiahay matsy ny fomba fiasan'ny seni ankehitriny raha nambarin'izy ireo. Akoatr'izay dia isan'ny teboka noresan'ny fima ihany koa ny tokony hanatsarana ny rafitra panjakana anamafisana ny ady amin'ny kolikoly ary tsy fampidirina resaka politika sy fitantanan-draharaham-panjakana. Atolotra ny ray aman-dreny ara-panasy ara-drazana ny mpitondra fanjakana ary ny vondrona iraisam-pirenena moa ny fehikevitra nandritry ny fikionandoa izay nitanterahan'izy ireo nandritry ny 2 andro. Taorian'izay ihany koa ny anatanterahana ny dinika ndatabatra boribory izay iarahan'ny mpitondra no tokony anatanterahana izany aingana. Toy izao ny ampahan'ny famakinany fehikevitra hoentiny andriamatoa Henri Rakotomalala na Riribe fandraisam-peny Aingomalala Natalia. Lalam-pifidianana sy lisim-pifidianana ho amin'ny demokrasia tena izy tsy maintsy apetraka eo ampelatana ny rafitra iray mahaleo tena sy miankina amin'ny atsy naneroa ary manana fahefana feno
hamoka ni vuka pifidianana ofisiali reeta manulona ni fitantanana hira rampifidianana reeta eto mfirinena marina manukana fatima intimis champana irai panaramasu ni fifidianana apetaka haitana ni sultena ni kandidareeta antuku politika chikambanana male uten atsangana izay anatanteraka ni confrontation aorin'ny fifidianana mialohany ny fifidianana ni aorin'ny fifidianana mialohany amoana ny voka fifidianana ofisialy ny fanatanterahana amin'ny fifidianana dia tokony itovy manerana ny nosy ary atao ao anatin'ny mangarahara indrindra fa ny fanavaozana ny lesim-pifidianana fa tsy mitovy ary tahaka ny misy ankehitriny zay mampiahy ahy atsaraina ny raha fitantanana raham-panjakana ka atomboka amin'ny depolitilisation de l'administration sy ny ady amin'ny kolikoly zay fepetra miantoka ny fanatanterahana ireo voalaza rehetra etsy ambony. Izay ihany koa no antsika mamarina ny fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity sy atsivona amina vetivety arivo nisongadina nandritra izany. Teratany Cyril Anke iray ampolo taona no natratrarana vatosoa miisa enina izay nafenina tao amin'ny fitomberany teny amin'ny serana mpiaramanidina Ivato ny Alarobia lasa teo. Nazahoany Madagasikara isa tsara eo anivo ny Millennium Challenge Corporation na ny MCC kosa nisetry ny fanjakana tsara tantana teto Madagasikara. Nisy kosa ny fionana marokana teo amin'ny filoham-pirenena Andrajoelina sy ny filoha amerikana Joe Biden omaly tao amin'ny Maison Blanche. Ny katona nanomboka omaly ny Jon Makamba sy ny Orita Ratoka misokatra omaly ihany koa ny fitaom-panjonoana drakaka eto amin'ny Madagasikara. Hitondra fitoniana eny amin'ny oniversite manerana nosy kosa ny falaniany ny lalàna momba ny fizakany tena ny oniversite mpanjakana Onisolombamboko Rasozananera Mari Monika. Ankasitrany ianao tompoko lasa tompoko vavy ny anaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao tamin'nyity maraina ity. Isaonany koa namana teknisianina keninany ny kirakira ny lafiny teknika amin'ny valora ny namanam-panao gazety mbola ho avy teo any hitatra ny akondreo gazety izay nivoaka tamin'nyity androany ity. Ajatiana rindray amin'ny saina mametraka ny mandrapitafa indray ary tompoko lasa tompoko vavy.